Niona tamreo tantsapambolina vanila tao amin'ny distrikana Andapasy Antalàna filohan'ny repoblika androany, nitondra vahaolana amin'ny sehatry ny lavanila, nandritra izany ihany koa no nizarany ny karatra biometrika ho an'ireo tantsaha, nisy ihany koa ny fihaonana niaraka tamin'ireo mpandraraha. Ho ampidirina ambalam-pamonjana avy hatrany ireo fiara tsy manaraka ny fitsipika amin'ny feny fifamovoizana araka ny fampitandremany mpitandro filaminana androany manoloana ny forongatry ny tsy fanarahan-dalàna eny an-dalana indrindra any amin'ireo lalam-pirenena. Efa misy ny fanadihadiana lalina mikasika ilay zandarin'ny tifitra ny vady aman-janany sy ireo zandarin'ny tifitena raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny zandarimarim-pirenena. Amafisina ny tohana ara-tsaina ho an'ireo zandary. Nahitana fivoarana na ara-batana na ara-moraly ho an'ny ekipan'ny makiladizy ny fanampiana nentin'ny fikambanana fity izay tarihany vadin'ny filohan'ny repoblika amin'ny aly rajoelina. Mitomy afimafy hatrany ny kotrana hoy ny teknisianina satria efa manana ny hery tsara anaovan'izany ny mpilalao ny makia sady vehivavy. Ampifaliana ho hatrany mitsidika ny tokantranontsika rehetra mititaka hariva ety manatitra ny araba toplasy tokovavy amafisina ihany koa ny firarentso ary dia manasa anao ampitiavana hatrany ny tenako hiaraka amiko atao anatin'ny fampalalam-baovao. Nihaona tamin'ireo tantsapamboly lavanila atao amin'ny distrikana Antalàsy Andapa ny filohan'ny repoblika Andrarajoelina androany. Nitondra vahaolana amin'ny sehatry ny lavanila notsidihany tamin'izany ihany koa ny toerana roa tena mpamokatra lavanila any an-toerana dia ny Belôkôlôkô sy Tao Antsambalay. Nandritra izany ihany koa nizaran'ny karatra biometrika ho an'ireo tantsaha ho aparetaka amin'ny eran'ny faritra Asava izany karatra izany izay misa iray etsy. Nisy ihany koa ny fihaonana araka tamin'ireo mpandraraha. Ny andinindinin'izay rahantsika amin'ny judikal Andrianirina sy Iando Rajalehibe. Tsy toy izao endrika miramirana izao ny endrik'ireo tantsaha eto Belôkôlôkô ireto eto Andapa herinandro vitsy lasa izay. Raha toa ka nitantainy ireo mpamboly taty amin'ny faritra Sava momba ny vokatra lavanila izy ireo teo alohakely teo dia mirana izy ireo androany satria tonga eto ny filoham-pirenena nijery ny maharary azy ireo dia ny olan'ny lavanila. Lavanila izay miataka ny fiainan'izy ireo manontolo. Natahotra izy ireo teo aloha satria sao tsisy vidy amin'ny vidiny 5,700 ariary napetraka ny fanjakana ny vokatra. Vidiny izay tena mety ho azy ireo anefa. Isaorana ny fitondram-panjakana nametraka prix farany ambany planche 5,700 ariary ny kilao. Mety vilomanay izy io. Mety vilomanay izy io. Ary isaorana ny fitondram-panjakana nametra azy io. Hatrizay mba tsy ary nisy raha nagnany. Ary vilomanay tantsaha azy io. Ary izay ny mahafaly zahay. Mankasitraka ny filoham-pirenena ary ny raha ny fanambinana ho azy ho izy hatrany hitondra ty Madagasikara antsika ty io. Tsy laza zany fa raha tsy resaka ny io vidin'ny lavanila io. Izy n'le prix napetraka zareo prix farany ambany tanteraka tokoa zany de faly zahayo noho ny nazahoan'izay prix zany ka tena mety aminay izy. Namaha izany olan'izany natongavan'ny filoham-pirenena teto nijery avy hatrany tombo davanila teto amin'ny fokontany nambalavanio niaraka tamin'ireo mpandraharaha mpividy vokatra 5,000,000 taona ny vokatra mitoby eto. Ny vanila efa mampiditra 600 million $ ao anatin'ny herintaona. Izany hoe raha tsy miverina aty zany ny volana vidina vanila dia ny euro mety tsokatonila 90 fa mety ho lasa 5,000,000 mihoatra any mihitsy. Dia izay no napetraka tamin'ireo mpandraharaha ny vanila hoe amena agrément nareo fa mba averegny kosa ny vola zay de nyzavatra nisy misy ireo mpandraharaha zany a tsy namerina ny vola sasatsasany fa tsy izy rehetra dia hoe jorona aloha lay fidera de jerevana hoe ahoana ny tokony ho atao de zay natonga ny zareo tsy mividy nanao otage ndray zany ny fantsakana hoe zay tsy vidy zany aloha de aizarytsika zany. Eo zany ny zavatra ho atao ivoriko amin'izareo hoe aleo tsika hifampitsinjo. Nihaona tamin'ireo mponina ireo mpamboly ihany koa ny filoham-pirenena no amafisina nandritra ny fihaonana fa mahasarim-piaro azy ny sehatra ary mitohy manao ezaka sy mampivoatratrahany ny sehatra lavanila ny fitondrana indrindra eo amin'ny fiarovanareo mpamboly sy ireo vokatra. Natolotra teto noho izany ireo karatra biometrika ho an'ireo mpamboly anamora ny fanarahana ny lavanila sy isorohany fizisen'ireo vokatra alatra. Zarayntsika aminareo ty karatra ty a
dia voasokatra ao anatin'ny lista numérique daholo hoe izavy ny mpamboly vanille. Ao anatin'ity biométrika misy QR code misy sary ny mpamboly, ahafantarana hoe raha sanatria zany ka misy vanille very ka in'olona hoe very ty vanille ty, anontaniana hoe iza ny tompony varotra an'io taminao, dia jerevana eto ilay izy, jerevana hoe aiza ny toerana nambolena ity olona ito ny vanille, dia voamarika hoe azy ny vanille sa tsy azy a, zany hoe ife indrindraindrindra ary tsy afa-tsisy intsony ny vanille very a zay aty amin'ny faritra mpamboly vanille ray manontolo. Tsy belokoloko ihany fa tonga hatrany an-tsambalay ny finoam-pirenena ny olona tamin'ny mpamboly. Ravina mitany diany telo andro tany Manjanga dia tsy nitodotany Antananarivo fa nanintsy avy hatranta aty amin'ny faritra Sava mba hamonjy ireo tantsaha indrindraindrindra satria izy ireo no marefo anatin'ny rotsom-piariana. Ao ny exportateur, ao ny collecteur, ao ireo mpanao transformation transformateur, ary ao ianareo mpamboly. Fa ny olana zay tsapa ankehitriny ary zay ny mahatonga anahy aty satria ianareo tantsaha no avotery ao anatin'ilay izy, zay no idedavantsika vaaolana. Ny olana dia ireo exportateur ny sasatsasany tsy mame vola na tsy mame antoka an'ireo collecteur misy antony anankiray eo aloha ary fantatro le antony, fa zay no vahantsika satria misy ny matahotra hoe sao de tsy ahazo agrément zay de milaza izay mpandrara madio, izay mpandrara efa nisehatra tao mila mifametanana isika ary tsy ekeko mihitsy nisy ny fanararotana ao amin'ny fikirakarana ny lavanille na izy izy na izy eo amin'ny sehatra izay misy an'izany lavanille rehetrarehetra, mba tsinjovy, mba tsinjovy ihany koa ireo tatsa. Nahazo antoka ireo mpamboly indrindra rehefa nahita ireo mpandrara izay tonga teto niaraka tamin'ny filoham-pirenena. Tena marina tokoa, tena nisy olona somary ngezangeza tamin'ny voalohany ny zany hoe ny tsy fahaviany ireo mpividy ny vokatra lavanille ny terakolana tamin'ny mpamboly ary soragna ny fitondram-panjakana mahefa zay tarihiny filoham-pirenena hajaina de Andriamatoa Andriniriana Rajoelina de niezaka namaha zay olona zay nianjady tamin'ny vahoaka indrindra ny mpamokatra lavanille ato amin'ny faritry Sava fa tena voavaha. Misy mpandraharaha tonga vao malomaly efa nivanga. Ny fifampitsinjovana no antoko ny firoborombony lavanille malagasy. Ny fanjakana mitsinjo ireo mpandraharaha, mitsinjo ihany koa ireo tantsaha, fa ireo mpiantsehatra rehetra ihany koa dia mila mifampitsinjo ary namoa ireo mpandraharaha lavanille ny filoham-pirenena ny tolakandro teto an-talàha mba hikarobaolana sy nametrahana mazava ireo teboka mety mbola hiteraka fisalasalana momba ity fiariana mampalaza ny malagasy hatrany ivelany ity. Izay ny akondian'ny filotany amin'ny distrika Nandapa sy Antalàha fa eo am'vaovao fifamivozana kosa indray dia ampidirina fory ary avy hatrany ireo fiara tsy manaraka ny fitsipika mifeny fifamivozana araka ny fampitandremany mpitandron'ny filaminana androany manoloana ny forongatry ny tsy fanaran-dalàna eny an-dalana indrindra moa eny amin'ireo lalam-pirenena. Tokony hain'ny fitsipika mifeny fifamivozana io avokoa ireo rehetra mampiasa ny lalana hisorohana indrindra ny loza zay mety hitranga. Ny andindin'izay rahantsika amin'ny felana Rakotarosolo sy Iasina Rafanjanahary. Ho ampidirina valatsazy ireo fiara ary hosaziany ireo mpamily tsy manaraka ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana, isihany koa ny fitsiriana ny fiara tsy manara-dalàna izay raha ny fanazavany ny ministra ny filaminam-bahoaka androany. Raha amin'iny baipasy iny a dia tranga matetika mihitsiny ny tomobily anakiroa mifandona manao fasafasa angamba ny tiako tenenana zany, izay eto anivon'ny polisy pirenena sy mpitandro ny filaminana ankapobeny dia efa mandray fepetra manasazy ankehitriny ireny tomobily atsisy jiro ireny satria io jiro a dia maro ny manova ny lokony, maro ny mbola mandehany nefany a tsy misy tsy ara-dalàna ny jiro eny, ka ankehitriny dia fampidirana famonjana mise en fourrière an'ireny tomobily ireny a ny fepetra raisina na camion izy na mpitatitr'olona izy na tomobilina tsotra. Ankoatra ny fanajana ny lalàna feny fifamoivoizana izay
Nanetana andrehetra anaraka ny toromarika omen'ny mpitandro filaminana mandrindra sy mandamina fifamovoizana eny an-dalana rehetra eny ihany koa ny avy eo anivon'ny polisy ny zandarimaria indrindra mandritra ny fandalovan'ireo tompona andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Nanetandre olona mikasany anao fialan-tsasatra ihany koa androanina avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena mba anao fitsirihana ara-teknika isoroana ny loza mety hitranga eny amin'ny lalam-pirenena. Misy ny lalana mifehy côte de la route amin'ny fandehanan'ireny olom-panjakana ambony ireny. Ny zavatra fantarina dia izao a, ny mpitandro ny filaminana amin'ny ankapobeny na mpitandro ny filaminana miasa rehefa andalo ireny olo manakajy ireny dia manana baiko manokana. Ia ny ao tsy baiko ny polisy a na zay mpanondro lalana eo na gendarme no arahana. Raha ohatra zany hoe misy fanapa-kevitry ny polisim-pirenena hoe sens interdit na sens unique ilay lalana ka alefany ihany ny tômôbila sasany dia tsy maintsy manaraka an'iny ny mpampiasa lalana rehetrarehetra, na sarety io na tômôbila io na mpandalo koa ary a afaka tsy maintsy manaraka an'izay fepetra izay indrindra indrindra moa izy. Fa raha ohatra ka hoe filoham-pirenena na lehibe anandrim-panjakana mandalo a dia mbola injana noho izay ny fepetra raisiny. Tsy azo ataony mampiasa nyireny led ireny, efa nisy toromarika navoaka eo koa ny code de la route article 51 fa tsy azo atao mampiasa jiro mahery vaika loatra dia esorina ireny zany. Raha ohatra ka amboarina ny jiro rehefa hoe andehanao vacance iala sasatra anao zao dia atao zay ara-dalàna ny fiara dia aloha esorina dia mbola miainga, fa rehefa mifanena amin'ny gendarme any zany a dia esorina ireny led ireny. Efa misy ihany koa ireo fepetrany raisiny avy eo anivon'ny mpitandro filaminana momba ireo tranga falafiana teny amin'ny lalam-pirenena toy ny fijerena akaiky ny fanaovana fisafoana matetika eny amin'ny toerana hitrangan'izany. Fahaizana tao anatin'ny mangara tanteraka araka ny vina ministeran'ny filaminana fizarana ireo taratasim-panadinana tamin'ny fifaninanana idirana ho polisy farany teo sy ny famoanany valiny hono ministra ny filaminam-bahoaka androany nandritra ny fidinana ifotony nataony tetsy amin'ny fohy be mpitsarana zany teny anosy androany. Hiditra amin'ny fiofanana afaka atelo volana ireo mpiadiny izay afaka manao izay afaka amin'ny oadina nytsoratra io raha ny fanazavana hatrany. Tsy ahivina fa 15700 sy arivo amin'ireo 7 sy 8 7 arivo sy iray alina soratra anarana no raisina raha ny fanazavana hatrany. Faraka nefa natsidika tantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao, efa misy ny fanadihadiana lalina mahakasika ilay zandary nitifitra amin'ny vady aman-janany sy ireo zandary nitifiteny raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny zandarimerim-pirenena. Raha ny fantatra aloha hatreto, tsy antony noho ny asa noho naminoany ireo zandary ireo tena sy ny antony nitifira amin'ny vady aman-janany fa antony noho ny fiainana manokana heverina mety anamafisana ny taona ratsaina ireo zandary na ny antsoina hoe soutien moral ho azy ireo mba ahafahan'izy ireo manatanteraka ny iraka na ankinina tamin'izy ireo na eo amin'ny sehatry ny asa izany na eo amin'ny sehatry ny fianakaviana. Setra andriana sy anjara Rajaonary Velo. Telo andro lasa izay zandary iray niasa tao amin'ny jesisy vato no nitifiteny rehefa avy nitifitra ny vadiny sy ny zananireo lahy. Vaomaly fantatra ihany koa fa zandary iray hafa no nitifitena tany be fandriana varatra izay namela mpitondra tena bevoka 7 volana. Manoloana ireo tranga samihafa ireo nanamafy androany avy eo anivon'ny zandarimaria fa efa misy ny fanadihadiana lalina mikasika ny nahatonga ireo tranga roa samihafa ireo. Raha ny fantatra aloha hatreto, tsy olana teo amin'ny lafiny asany namonoana ireo zandary ireo tena fa mety olana teo amin'ny fiainany manokana ho hiatrany ny fanazavana. Fa efa misy ihany koa nefa fanadihadiana izay atao alalana hoe inona ny zavatra ny tranga manodidina an'ireny famonotena ireny dia mandraindraikitra ny commandement ny fibaikoana. Na zany na tsy zany dia misy andraikitra tsy nety ihany tao matoa nisy reny zavatra reny, zany hoe ny andraikitra ny lehibe isan-karazany mahalala ny olany miaramila dia tokony fantarina hoe inona ny marina ny olana dia zana izay ny miaramila miaramila mifanampy amin'ny zavatra ny olana mety mitranga. Efa misy toromarika omena any amin'ny sehatra any amin'ny unité samihafany dia hoe mila malala ny olan'ny miaramila ny olona zay mikomande anisan'ny commandement zany dia miezaka mama. Raha ny lalàna mifehy ny zandary tsy tokony mitondra basinody izy ireo
Ny valin'ny fanadihadiana izay atao no afantarana raha olona tokony hiasa tokoa izy ireo tamin'ny fotoana izay namonoan'izy ireo teny io na tsia. Raha ny marina tsy azo entina mody ny basy fa ny ka ohatrandreny moa zany ohatrany hoe garda le olona, garda moa tanànao ihany a, dia misy fotoana izy ohatra misakafo any an-trano na nandeha nody vetivety a, zany hoe amin'iny asany mahagarda anazy iny zany izy no mahazo basy. Dia le fotoana hodiny misy repos koa moa izy io ndraindray, dia le fotoana hodiny kely iny mety ahafitahany zavatra ohatran'izay. Fa raha ny lalàna ny disiplina dia tsy mahazo mitondra basy ka tsy ampiarinasy, ary tokony tsy hoentina mody vita ny asa dia aterina any amin'ny toerana tokony hisy azy ny basy. Zay ny toromarika. Ankoatra ny fampianarana izay omena ireo zandary eny amin'ny sekoly, hojerena ihany koa ny mety anamafisana ny toana ara-tsaina na ilay antsoina hoe soutien moral mba hahafahan'izy ireo manatanteraka ny iraka nankinina aminy na eo amin'ny sehatry ny asa na eo amin'ny sehatry ny fianakaviany. Nandray anjara teo amin'ireo fionam-behan'ireo ministeran'ny fiarovana aty Afrika nandritra ny fionana faharoa ny sino Afrika i Madagasikara tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Androany no nanaovan'izany tamin'ny alalan'ny fivoriana ampitain-davitra. Lohahevitra nodinihana andritra izany ny fanamafisana, ny firaisan-kina sy ny fiaraha-miasa ahafahana manatratra ny tanjona ny amin'ny fandriam-pahalemana iombonana. Manoloana ireo fiovaovan'ny ambana misy maneran'izao tontolo izao sy eo amin'ny fiaraha-miasa ny Afrika sy Chine. Nandritra ny fandraisam-pitenena ministry ny fiarovam-pirenena no ilazany fa mavitrika tokoa ny fiaraha-miasa ara-miaramila teo amin'ny Madagasikara sy ny firenena sinoa. Hita izany nandritra ireo andehan'ny fiofanana nataondreo miaramila ho tombontsoan'ny tafika malagasy. Mampiempitra ny asa fampandrosoana atao eto Madagasikara ny fambolena korotana kasain'ireo mpanao politika sasany amin'izao fotoana izao ny fikambanany aterakandreo eto Madagasikara androany. Ny faritra andro izay isan'ireo efa nizakany vokadratsy nateraky ny korotana teto amin'ny firenena ho izy ireo, arak'izany dia miantso ny rehetra mba hiaro ny filaminana amin'nysotrany tsara ny asa fampandrosoana manoloana izany ny fikambanany aterakandro i Andrandi. Andrea Martina sy Nzara Randrantso. Inina araraotina ambolena korotana ny fiakarany vidintsolika kanefa iraha malala fa ny firenendrehetra dia voakasika io fiakarany vidintsolika io avokoa noho ny toedraraha iray sampirenena. Io ny fanehokevitry ny fikambanany teraka andro eto Madagasikara androany. Arak'izany, miantso ny olom-pirenena rehetra izy ireo mba tsy ho tafiditra anaty fandrika izay ampikatsondray ny asa fampandrosoana eto amin'ny firenena efa hitantaratra ankehitriny. Fa ny olona avy any atsimo izay mandeha na ny avaratra na ny atsinanana na ny andrefana na eto afovoan-tany mba tsy ho voasarika ho karamain'olona hoentina atao fitaovana anakorotanana, satria nitranga zany a tamin'ny fotoana maro. Manentana andry zareo zahay a tsy hiditra tao anatin'izany velapandrika zany a, satria raha misy ny korotana eto a matetika miemitra foana ny fampandrosoana ary ny olona sahirana no tena mizaka ny vokadratsy ny korotana. Efa nitondra takaitra vokatry ny fambolena korotana teto amin'ny firenena io ny faritra Androy toy ny fampiatoana ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo. Ankehitriny, misy ny tsiri-panantenana hitantaratra ny finiavany fitondrana ankehitriny amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo sy fahafolo io hoy izy ireo. Mahita zahay fa maro ny fitondrafitrasa kasain'ny fitondrana atao any Androy amin'izao fotoan'izao. Ao ny fandehanan'ny RN13 izay vo natao lancement vetivety, ao ny anaovana ny RN10, ao ihany koa ny fitarihana rano maro isan-karazany. Le ombonanana zany hono ka tsy tia zavatra boribory satria aoka tsy ho adino fa folo taona mahery lasa efa tao anatin'ny fandaharan'asa no tokony no vita ny RN13. Fa noho ny korontana nitranga teto amin'ny firenena no nahatonga azy a nisotomin'iny Eropeana tamin'izany andro zany. Koa manoloana ny fikasana anakorotana eto Madagasikara amin'izao andro izao, eto zahay miantso ny malagasy rehetra mba hiaro ny soiombonana.
Anisan'ny teraka savorivory tao ihany koa ny raharana ampifanolana ireo antandroa sy tsy miety tao Paul Berger. Efa andravina ny olana amin'izao fotoana rano mafisy ny fiteama hatrany, ny fandrindrana ny fifindramonina, ezaka tao amin'ny lafi ny fananatany sy ny fiarovana ny tontolo iainana tsaratantana sy tsy mitanila, ary ny fametrahana ny malagasy hitovizoa sy samy eo ambanin'ny lalàna. Ireo no fehin'ny vahaolana napetraky ny fiteama niaraka tamin'ireo sojabe sy mpitondra fanjakana tany an-toerana, araka ny tatra nataon'izy ireo teo anivon'ny komite ny fampiavanana malagasy na CFM androany. Eo ampezin'ny politika kosa indray namoaka fanambarana androany ny antoko asa vita ifampitsarana na ny avy manoloana ny toetra ara-politika tato ato. Anisan'ny fototra hijoroan'ny antoko ifanambarana io ny fandalana ny tanitandalana, ny fanajana ny fenitra demokratika ary ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana. Noho izany, manoloana ny toe-javatra misy ny korotana tiany hovolena tato ato hoiatrany ny fanambarana. Ny biro politika tarihan'ny filoha nasionaly Norbert Lalatsirahonana ny olom-bofidy miaraka amin'ireo mpikamana rehetra amin'ny Madagasikara dia manameloka tanteraka ny fihetsika rehetra izay mety hitarika fisavorovorona eto amin'ny firenena, toy ny fitarihana olona tsy anara-dalàna na fanaovana teny miantsy ady izay mety hitondra sy hiteraka fanakorotana saim-bahoaka. Mitsipaka ny fanatanterana ny fanehoan-kevitra tsy manaja ny lalàna velona ihany koa ny antoko avy manohana hatrany ny ezaka izay efa natao sy mbola ataon'ny fitondram-panjakana izay tarihany filoham-pirenena Andrajoelina ho fampandrosoana ny ara-potidrafitrasa sy ara-tsosialy ary ara-toekarena. Ny antoko avy ihany koa dia manentana hatrany ny vahoaka malagasy ho tony sy hijoro ary irahina mba hisian'ny filaminana ary anohitra retetika sy hevidratsy mety hitondra fahasairanana maro lafy. Farany ny antoko avy dia manentana sy miantso ireo mpiantsehatra ara-politika rehetra tsy ankanavaka anaja ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana. Lafim-baovao afatanteraka kosa indray, tamin'ny misy titra maro amin'ny kommunina manerinerina distrikan'ny Ambatobohendry no lasina fianakaviana iray ary nahazahoany titra tokana rany fitarainan'ny mponina. Misy amin'izy ireo ihany koa no efa nanajarany tany efa 10 taona saingy voafatra anatin'izany titra tokana vaovao izany rany fanazavana hatrany. Araka izany dia miantso ny ambaratonga andrafitra ambony ireo mponina noho ny atsindry azo lena ataon'ny olombefidy eny ifotiny. Fanadidiana. Nanaitra ny mponina manana tany atao Akaramanga, Bedo, Morarano ao amin'ny kommunina manerinerina, distrikana Ambatoboeny, faritra Boeny, ny nahita borina vaovao napetraky ny teknisianina mpandrefy tany ka niantsony izy ireo ny ekipa ny zoky nidina tany an-toerana. Taorian'ny fanadihadiana nataon'izy ireo no nahafantarana fa nahazo titra tokana avy tamin'ny titran'izy ireo maromaro ny fianakaviana iray ka tamin'ny refy 500 hektara 40 sentiara no fitambarana izany. Voankasika avokoa tanimboly, fasandrazana, trano fonenana hatramin'ny fotodrafitrasa efa nijoro antaona maro. Ty tany tsanganantsika eto io zao, tsanganako eto io zao, mieo akaikin'ny borina io de tany efa vitan'olo borina na tany niahy mera borina rey zay zany mahagaga. Ary izy milaza fa hoe 2008 izy nanao borina ty nefa tany ato zany tamin'ny 1994 zany io vato hitantsika io io borina tamin'izany io nefa nitsindriny borina ndray gaga dia gaga zahay fokon'olona. Oatsimo milampiny ady rano ty misy alandrofy izy eo zao makony eo izy mihitsy de misy lavaka kely fivorin-drano zay ery erindrefana ry fa misy ady rano ohatran'izao dia navaratra ny hafa ny atsimo zany nanoloka dia eto indray zany misy ady rano iny dia manitsy manandrefana le rano ary indray izy meloka meloka mahazo amin'ndre mangary ihany izy dia manitsy manavaratra foana izy dia any izy voasarin'ny hafa indray manandrefana kitry ny ao a fa borina n'le nitsandoko le mandrava tany. Noho ny tsy fahaizana mikirakira antotantaratasy tany baiboly vita fanajariana hatramin'ny taona 1900 ihany koa miampy aty aladabo 50 hektara mahery tsy vita titra faobe tamin'ny taona 1900
no tafiditra anatiny io lasa na fianagaviana tokana io raha ny fanazavana hatrany. Ty tany ity zao dia ninay ty tany ity izay nanamety milala azy ary anaranay taratasy avy amin'ny fokon'olona miditra amin'ny fokontany. Olona avy any Ambato sy avy any Majenga ny tonga teto nandrefy an'ilay tany niboahany reconnaissance teo mihitsy izy. I David teo isolo tenany commune izy nitsangana teo. Ahoana ve ty tany ity? Ah, ty ilay taninay e. Ah, tsisy tompony io izy izy. Vitanay ilay tany. Zao ndray ilay tany lasa saoroman'ny borona indray. Any 50 hectare any ambonany be any ny taninjareo fa tsy amin'io tany dio. Nanahoana izy raha niteny hoe azaky tianao tany io fa ninay. Ny avaoko madiniky moa filondro publika dia tena sy mahay ninina. Noho ny fahaizanay ny zazavatra efa nanan-tany zany dia sy vita taratasy amin'ilay tany. Tamin'ny taratasy fobia zany aza, karapotry fobia zany dia mbola misy milefa koa sana. Ah, aniko an'izao ity. Dia mbola misy milefa moa ilay filazana zavatra. Sy hainay vahoaka ampandravokazo aty zany fananan-tany zany. Raha sanareo ambony ao e manoroandreo aty. Mandehana aty fa sisy ho mahatsy aby anay vahoaka aty raha izao no atao e. Avo ndraiky mahitahita manam-bola dia hanametatra ny mitsy milazon'olo. Avo ndraiky mahita vola dia hanametatra an'io. Dia iany itetany vahoaka izy. Sy izy zany dia mangataka anao filondro publika. Izay ry mazavatsara anazy. Mahatsiaro atody miady amam-bato ireo nitaraina no ity raharaha ity mifamatotra amin'ny olom-boafidy eny fotony ka miandrandra vahaolana avy amin'ny fitondram-panjakana Foibe izy ireo. Vaovao mifampitohy amin'izay hatrany, miororo ny tompon-trano ho vakiana lalana ny tanàna ary anisany ho arodana ny trano fonenan'izy ireo ho ravaina ny tanikazo izay misy ny Palisandra maniry. Efa nirosy tamin'ny famaritan'izay ho atao lalana vaovao ny alarbiteo ny orinasa vahiny iray voalaza fa mpiara-miombonantoka akaiky amin'ny ben'ny tanàna ny kommune manerinerina distrikan'ny Ambatopoeny. Fanadihadiana. Ratsy ny lalana mampitohy ny fokontany manerinerina Ankaramanga sy Ankaramanga Pitandrefana. Lalana izay tsy maintsy tanteram-bokatra raha irosoany orinasa vahiny tokoa ny fambolena fary eny Pitandrefana Ankaramanga ao amin'ny kommune manerinerina distrikan'ny Ambatopoeny faritra Boeny. Izany raha teo no nambaran'ireo olona nametraka pikety eny amin'ny manodidina ny trano fonenana Andriamatoa Katekista ny alarobia 20 Jolay lasa teo iny. Matahotra ny hamakiana lalana ny tanàna sy ny androdanana ny tranon'izy ireo ankoatra ny famotena ireo Palisandra maniry amin'ny tany nazahoana bokotany natitra izy ireo. Dia izay moa ny am-piangonana. Dia ny tonga avy any zany ny olona lahy ireo ilay tany ireo ny vakiana lalana ireo bazomana Palisandra daholo io. Io Palisandra daholo iny. Ary mbeniala tsy malaiky aza voninareo fa sarobidy io. Dia nisy pika zany ataondreo teo dia hamaky ny ampivonin'io. Io tranoko mihitsy zany reo anao an'ilay lalana maky any. De ozy ny teniko hoe tranoko any ty raha tsy aonana makina azy e. Ah zay ozy izy misy président du conseiller iraka amin'ny maire. Ka tsy maintsy vakina io fa iraka amin'ny maire zay. Zao ataoko tsy mety zany. Satria ny antony na de iraka amin'ny maire ary nareo a ty ny tsy route national le. Tsy route régional ny aty e. Fa resaka privé ambolo fary. Anao lalana ambolo fary zany zareo ary io fa lalana fa ela be. Ka inona moa ny andeha anombatana ny tanin'olona fa tsy mandeha amin'ny lalana fa ela be. Efa nisy ny lala-masaka mampitohy ny fokontany manerinerina Ankaramanga hatramin'izay raha ny fitantarany Azomanga ao an-tanàna. Nahagaga kosa nefa ny fanapaha-kevitra makina ny lalana vaovao. Nidina hifotony avy hatrany ny ekipan'ny zoky nanokatra fanadihadiana saingy tsy nahazo ny fanazavany ben'ny tanàna. Efa niantso azy tompony andraikitra voalohany, voatonotonona ihany koa izahay mikasika ity raharaha ity hatramin'ny fotoana nanoratana izao vaovao izao saingy tratra antso hatrany ny findainy. Tsy marina kosa ny filazana fa tsy nanao tatitra na rapport d'activité ny mpitantana ny foibean'ny orinasa mpanjakana Fanalamanga raha ny nambaran'ireo tompony andraikitra sy teknisiana ary syndicat efatra ao amin'ny orinasa androany teny Nanisandra. Mitohy ihany koa akoatra izay ny fanohanan'ny politika mpanjakana amin'ny fandrakofana ny ala Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Fandresena Miray no hitatra amintsika ny andinin'izay sy Setra Andrianampo.
Voafehin'ny lalàna ny orinasa mpanjakana fanalamanga ka voafaritra amin'izany fanitaritra sy ny kontrahetra dia tsy maintsy atao enim-bola na orin'ny exercice comptable. Ho an'ny taona araky amin'ny 2020 efa vita nandritra ny fivorianan'ny filakevi-pitantanan'ny orinasa ny volana jona 2020 lasa teo izany. Ny orinasa fanalamanga dia orinasa mpanjakana izay voafehin'ny loi numéro 2003-036 du 30 janvier 2004. Ao anatin'izay dia voalaza fa ny tatitra sy ny kontrahetra ny fanaraka amin'izany dia tsy maintsy atao enim-bolana ao aorian'ny exercice comptable. Ka ny mahakasika ny taona raika amin'ny 2020 dia efa vita nandritra ny fivorian'ny filakevi-pitantanana ny orinasa fanalamanga tamin'ny volana jona 2020 lasa teo. Ka noho izany dia tsy marina ny filazana fa tsy nanao taty na rapport d'activité hatramin'izao ny mpitantana fobian'ny orinasa fanalamanga. Ezaka napetraka ny orinasa mpanjakana fanalamanga ny famerenana ny tanin'ny orinasa misy mipody, fototry ny olana ny fitantana ny faritraran'ny orinasa. Mitohy ihany koa ny fanohanana amin'ny politika mpanjakana amin'ny velorano fahafolo momba fandrakofana ala amin'ny Madagasikara. Tsy mitovy velively ny zavanisy tamin'ny taona 2020 sy ny ankehitriny raha mahakasika ny ala azotran-drana no resahana, izay hita fa nisy fihenana tamin'ny fotoana nandraisan'ny mpitantana ankehitriny ny fitantana ny orinasa. Na eo aza anefa izany dia beneficiaire foana ny orinasa fanalamanga eo amin'ny lafin'ny résultat financier ary mihoatra lavitra noho ny voalaza tamin'ny fampielezam-peo ny azo voafoly sy voakarakara na ny reboisement et entretien silvicole na ny traitement na régénération naturelle amin'ny fitantanana ankehitriny. Efa misy ny fampidirina zanakazo angabotombo toy ny bambosy polonia ataon'ity orinasa mpanjakany ity amin'izao raha ny fanambarana andraisana nataon'ireo tomponandraikitra teknisianina ary syndika efatra ao amin'ny orinasa fanalamanga. Miditra amin'ny andro faharoa ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny alaonko ao Nosy Be dia be fampiratiana sy atrika sy mahakasika ny fiarovana ny alaonko no nanamarika ny andro androany izay nentina indrindra nanokafana tamin'ny fomba ofisialin'ny hetsika. Andro any ankiomo no nampafantarina ny paikady rehetra sy ny drafitra nasionaly ho an'ny fitantanana ny alaonko eto Madagasikara. Nateraka Tomavo. Nanamarika ny andro faharoana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana sy fitantanana ny alaonko ny diabe nataona makivaky ny tanàna ny Elville androany ary ny farana teo amin'ny prefekturan'ny polisy Nosy Be nanaovana ny lanonana fanokafana ofisialy sy ny fampiratiana ny trano efa samihafa ho fiaraha-mientana amin'ny fiarovana ny alaonko. Saika efa malala mahazava-dehibe ny alaonko indrindra ho an'ny antom-piveloman-ponina eto Nosy Be. Inona mahatonga an'izay? Tsara zegny amin'ny tany zay mba misy ninty mba misy hazo zay mba tsy manimba tontolo iainana mba azo tsara malemy mba hipitrano le drakatra makamba zay zay tena ilana le misy le tsy ompoompo zay. Dia zegny ny alaonko hiarovagna ny sisiny tany ary hiarovagna ny vokatra ho an-dranomasina, ny ohatra zay drakatra, krabo zegny, ny makamba, trondro sy ny tariny. Hiarovagna zegny ndeha mikasiky ny alaonko mikasiky ny andrenomasina. Tsy fivelomana ihany fa ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny mihitsy no mahazava-dehibe ny alaonko. Izany indrindra no mahatonga ny diabeta haka izao atao entina mpafantarana ny mponina fa antoka iray mampaharitra ny fisiana ny fivelomana sy ny arena voajanahary ny fitandrona sy ny fahaiza mitantana ny alaonko. Nambaran'ny governoran'ny faritra Diana fa mila mpitombona ny ezaka ataonao mponina amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary arahana ny drafitra asa ho amin'izany. Tsy diso safidy ny fitondram-panjakana raha ny safidy ity faritra ity indrindraindrindra ny teto Nosy Be amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena amin'ny mangrove. Hitatsika ny filaharana marobe teo tsy nahay vita ny mpiara-mombonantoko jiaby amin'ny voakasikin'izay fitantanana maharitra sy ny fiarovana ny tontolo iainana zay. Tagna maro lafy izy igny tao agnatin'izigny tao a ny mpiara-mombonantoko tao agnatin'izigny indrindraindrindra hitanareo marobe teo a ny vondron'olona ifotony midika izegny fa misy ny fandraisana an-tagnana
ny aty amin'ny fotony amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Afahana mampahatra ny fitantanana sy ny fiarovana atao amin'ny alahonko, dia ilaina hatrany ho kosan'ny ministra ny tontolo iainana ny fanohizana ny ezaka tahaka ny efa ataonao mponina eto amin'ny faritra Diana, satria 3 arivo hatramin'ny 7 arivo hektara ny alahonko simba isataona. Misy ny paikady nasionaly napetraka momba izany. Amolavola koa antsika ny any ny paikady nasionaly, ary fotoana koa ny fankalazana aty mba hizarana sy hanapartahana ny paikady nasionaly io sy hanombohantsika ny fankakevitry mahakasiky ny drafitr'asamparitra mifandraiky aminazy io. Faritra Valo no ahitana ny alahonko eto Madagasikara, ary ny ambolin'ny alahonko ho amina velaratany 5.3 hektara no tanjona. Raha ny fanazavana hatrany, efa nisy androana ho fampahafantarina ny paikady nasionaly sy ny drafitr'asa ho fiarovana miaraka amin'ny alahonko teo amin'ny CNR Nosy Be. Iverne tanto era na kosa isika ato anatin'ity fanadadiana manaraka ity. Ny tombon'ny fahavitrehan'ny mponina mandohetra ao amin'ny kommuna Alasora raha ny tombana hita tao anatin'ny roa tokom-bolana nizarana ny taratasiketra ho ny ben-tanàna ao an-toerana androandry. Raha toa ka 700 monja ny tany fampidiraketra ho an'ny kommuna Alasora ny taona 2022. Amin'ny teto taona ity kosa ny tanjona dia ho amin'ny tombona hatrany amin'ny 5.7 isan'zato. Fandresena miray sisetra andrianampo. Mahatratra 5.0 hatramin'ny 20% ny olona tonga mandohetra eto amin'ny kommuna Lasoro amin'izao. Tao anatin'ny 3 herinandro anjarana ny taratasiketra, mihamavitrika mandohetra 20 anatin'ny fokontany 20 eto amin'ny kommuna. Fampandrosoana miaraka ny tena antony anaovan'izy ireo izany. Voalohany aloha ny hetra izany dia fandraisana didy voalohany amin'ny fanatsarana ny kommuna sy ny fokontany. Fiarahan'ny vahoaka sy ny kommuna izany azahoanyny kommuna mampandroso ny fokontany lalan'ny fandravaketra. Manodidina ny zato tapitrisa ariary ny etravoarainan'ny kommuna Lasora ny taona 2023 izay tombanana ho 300 ny tahan'ny fampidiraketra. Tanjona hotratrarina ny ampiakatra hitay ho 5.7 amin'ity taona ity. Ny olona hetra dia ny entina anatsarana sy ampandrosoana ny tanàna. Tato anatin'ny roa taona tsika izay ny ezaka ny nanao nametraka ireo tsiro an-dalambe mba hahafahantsika mivezivezy amin'ny alina, mba hampanjaka ny fandriam-pahalemana ato anatin'ny kommuna izay misy antsika. Teo ihany koa ny fanamboarana ny lalana, tsy adino ihany koa ireo sekoly sy ny asa sosialy maro samihafa. Raha tsy misy ny vola miditra amin'ny kommuna amin'ny alalan'ny hetra, tsy afaka mihitsiny anome ny fahafaham-po antsika rehetra ny kommuna, fa ireny no tamberina andraikitra. Ary izay tamperina ndraikitra izay dia manao foana ny kommuna rehefa misy ny vola hahafahana manao izany. Izy tsy ho elany ireo volany hetra fidena ny fotony ho ataonao kommuna Lasoro amin'ny fanentanana ny mponina andohetra. Eo mba vaovao fahasalamana kosa indray, misy 7.0% ireo tranga vaovaon'ny COVID-19 teto Madagasikara ny 5.0 ka hatramin'ny 20 Jolay raha ny antotanisana avoaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka Omaly. 4.3% kosa ireo sitrana soamantsara, 7 ny tranga miaro fahasarotana raha toa ka iray no namony aina. Tamin'ireo tranga vaovao misy 7.0% ireo dia 2% ho an'ny faritra Analamanga, 7 ho an'ny faritra Diana, 8 ny hita tany amin'ny faritra Tsinanana, 4 tao amin'ny faritra Sofia, 3 ny tany Matsatra Ambony, 2 kosa ny tao amin'ny faritra Vakinakaratra raha toa ka tranga vaovao iray avy amin'ny faritra Analanjorofo, Anosy ary Boeny. Lafim-baovao hafa, tafapetraka ny alahady teo ny biraon'ny filankevi-pitantana eo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Fobe Akondrano taorianan'ny fidinana izay nataony sabotsy 5 Jolay lasa teo. Na dia nisy azy ireo disadisa tamin'ny antoko na mpitarika izay tsy nanaiky vokatra, dia tsy azo hidovirana intsony izao satria fitsipika mifehy anatin'ny fiangonana. Nisy moa ny fitaom-pivavahana fifamelan-keloka ny omaly alahady teny amin'ny foiben'ny fiangonana ary ny toa tamin'ny fiaraha-mikorana izany. Fanampanazavana. Sotan'Andriamanitra lehibe moa fa vita zao mahatsara ny fametrahana anay tao amin'ny fiangonana izay sivy miralahy zany eo amin'ny filankevy fitondranan'ny Jesosy Mamonjy. Sotra ny fitondram-panjakana koa izay tena atao hoe tena nanampy
ary nanao izay azo atao mba hatanteraka an'izany ary natao izany disadisa dia tanteraka somatsara izany. Manomboka amin'izay zany zao ny asa voalohany aloha dia vita tamin'ny maraina moa ny fifamelan-keloka teo amin'ireo pasteur rehetra satria io a tonga amin'ilay hoe isa volovolo kila taona dia saoran'andriamanitra vita somatsara dia manarak'izay a dia ho avy amin'izay fifoazam-panahy ary tsy maintsy misy koa fanamboarana kely eo amin'ny statut satria tao amin'ilay statut izany somary nisy olana kely a teo amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Manarak'izany dia ho avy amin'izay zay a amin'ny fitoriana filazantsara amin'ny seminera mpitandrina amin'ny seminera ny tandora sy ny sisa rehetra miaraka amin'izany koa resaka construction dia apetaka amin'andriamanitra moa ilay izay. Iny fanadihadiana iny no iampitantsika amin'ireo vaovao ara-panatanjahantena. Amin'izao iray volana sy tapany mialohan'ny fiadinan'ny tompon-dakeratany amin'ny taranja rugby A7 vaovao izao dia nilaza ny mpanazatra fa nahitana fivoarana na ara-batana na ara-moraly ho an'ny ekipan'ny Makilediz ny fanampiana izay nentin'ny fikambanana fity izay tarihany vadin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Arak'izany dia mitoa mafimafy hatrany ny kotrana hoy ny teknisiana satria efa manana ny heritsara anaovana izany ny mpilalao makivivavy A7. Isika malagasy moa izay sambany vao hiatrika izao fiadinan'ny tompon-dakeratany izao nefa manana tanjona goavana dia ametraka ny anaran'i Madagasikara amin'ny toerana ambony. Ny ekipan'ny Aostralia no ifanandrina amintsika eo amin'ny dingana ampafandalondalana amin'izao fifaninanana maneran-tany izao izay ho tanterana ny fahasivy ny volana septambra 2020 sy roarivo. Fanadihadiana Maki A7 vehivavy ao anatin'ny fanomana tena tsara tanteraka ankehitriny eto amin'ny kianjan'ny Maki Andriotapenaka manao fanazaran-tena hiatrehana fiadinan'ny tompon-dakeratany amin'ny taranja rugby A7 izay atao amin'ny volana septambra. Araka nefa fantatra dia ny ekipan'ny Aostralia no fanandrina amintsika eo amin'ny dingan'ny ampahavalon-dalana, ekipa efa manana ny lazany manerantany saingy isika manana tetika afaka andavona azy ireo. Raha ohatra izany tsika tena manana fiarovatena 100% izany a manana tena hoe plakazy tena sura izany ny ankizy rehetrarehetra izany hoe tsy mamotsitra angamba ny anina andresentsika anazy satria tsy maintsy misy mipolina very amin'izay fotoanaizay a dia somary anina any amin'ny contre-attaque angambotsika. Ny fanomanana kosa nefa izay tena niavaka raha hoharina tamin'ny fanomanana fifananana hafa tany aloha raha ho an'ireto ekipa ny Maki A7 vehivavy reto. Mifanomana tena aloha amin'izay fa tafiditra tanteraka ary efa ao anatin'ny tsara mihitsy izay dia efa mbola mitazona amin'ilay mafimafy ihany lohatra eto fa rehefa akaiky raha nifilazan'ny mpanazatra tapabolana na herinandro alohan'ny kompetition vao milatsadatsaka kely dia ny ankizy amin'izao aloha efa en forme tsara daholo moa ny moral koa efa vonina e efa hita ny mpifanandrina aminay voaloha Aostralia mafy dia mafy izany fa izay ny any mananay tena fantatra ilay izy koa tsy ataonay hoe makivy anay fa ataonay defi ary vonina izay hiatrika ny Aostraliana. Ny fahitako an'ilay fanomanana teo aloha sy tamin'izao a ilay fanomanana teo aloha moa izany hoe mitovy ihany fa indray sehatra afrikana dia indray sehatra efa avolenta. Mitazoma foana aloha ilay hamafy n'ilay fizika mitazoma ary mbola tazoma hatramin'izao. Tosika iray lehibe ampatomombana ny fanomanana fitonitsaina eo amin'ny lafiny rehetra hoy ireto mpilalao ireto ny fanohanana azon'izy ireo tamin'ny fikambanana fity izay tarihany vadin'ny filohan'ny repoblika izay tonga nankahery azy ireo teto mihitsy ny 30 jona lasa teo. Tena nanampiny mpilalao ny fanampiany fikambanana fity na eo amin'ny ara-batana na ny ara-moraly fa indrindra ny ara-materialy. Hitany ova tamin'ny vatana aloha izao resaka fizika sy abdominaux ireo ny tena de cardio ireo ny tena travaillena dia hita mihitsy hoe hita hoe niakatra be izany ny resaka fizika anay. Natonga an'izay nisy préparatrice fizika nirotsaka mihitsiny dia nisy coacha ray koa nanampy anay anakiroa izy efa any nanampy anay dia isan'andro izy tonga eo foana dia hita hoe nampiakatra ny fizika anay sy ny moral koa. Atreto aloha izao tanteraka daholo izay miteneniny madame la première dame efa na ny fanampiana teo amin'ny matériel fotsiny ara dia efa tonga avokoa nameny surprise dia
dia fanampiana ho an'ny vady aman-janaka natolona anay mba hiconcentrena amin'ilay entraînement. Efa voaray. Nisy ilay fanampiana tany amin'ny association Fiti, mais ny première dame mihitsy no tonga taty nanolotra anay an'ilay fanampiana, solpre ho anay. Tena nisy fetraikany satria amin'izay reto manko efa renim-pianakaviana daholo, tena nisy mihitsy hoe natako natao tokantrano na ny CNR milama miatrika an'ilay préparation. Saotra bezaka ny vadin'ny filoham-pirenena satria tena nanampy izy a ary tena nampiakatra ny moralin'ny ankizy, ny fandalovany sy ny fanampiana taty amin'ny ireo ankizy ireo. Raha ohatra fotsiny tsijerintsika izany any amin'ny resaka sakafo sy nentin'ny fanampiana association Fiti dia tena nahafinaritra tokoa satria amin'izao fotoana izao izany a efa mitombo 5 kilao avy izany ireo ankizy ireo tamin'izay ny nisian'izay sakafo izay. Teo koa izany ny nanomezany anay izany an'ilay préparatrice fizika madame Katy izany a azo lazaina fa mitondra zavatra betsaka satria hita izany ny fampiarahana ny rugby sy ny fizika nomeny madame Katy any amin'ny resaka poumon izany azo lazaina hoe nanome ainga vaovao ho an'ny reto ankizy vavy reto izy a. Azo lazaina izany fa niakatra koa izany ny vovokain'ny ankizy a mampartira an'io mem madame Katy io sy ny zavatra nanampianay anazy a. Arak'izany mbola mitohy hatrany ny fanazaratena an'ireto ekipa ny makia 7 vehivavy ireto eto amin'ny kianja makia Andotapenaka. Tsihivina fa ny 5 hatramin'ny 13 septambra ho avy izao no izorany fiadinany tompon-dakeratany amin'ny taranja rugby 7 vehivavy any Cape Town, Afrika Atsimo. Ny ekipan'ny Saint-Anne Bonga Tsara sy ny Tanjombato Centre no hiadiny lalao famaranana amin'ny poule des As eo amin'ny fifaninana tsimondrano Champions League Abibo Group omalina tao teza amin'ny kianjana Tsahamasina moa ny lalao manasadalana ho an'ny poule des As ka natafiakatra ireo ekipa roa ireo Randramanjatovo sy Iasina Rafanjanahary. Ireo ekipa efatra niatrika ny famaranana teo amin'ny zona A sy ny zona B no niatrika ny fifaninana poule des As. Lalao manasadalana avy hatrany natao teto amin'ny kianjana Tsahamasina omaly. Manasadalana voalohany, nionany AS Saint-Anne Bonga Tsara manao manga amin'ny sary sy internasional landranina ohatra manao mavo. Nitarika raino ohatra ny AS Saint-Anne ary nosahalan'ny internasional landranina ohatra izany raino ray teo amin'ny minitra fafito amin'ny fitopolo. Io isa rainora io no nisarahana tao anatin'ny 50 minitra fepotoana ara-dalàna niditra tamin'ny fanalavam-potoana ary niafara tamin'ny tirobu ity lalao ity. Nivoaka ho mpanesy tamin'ny isa 7 no enina ny AS Saint-Anne Bonga Tsara tao aorianan'izay fandakana ny tirobu nanoloanan'ny internasional landranina ohatra izay. Niady ny lalao tena niady, mafy ny adversaire fa na izany ary dia niezaka izay nanohatsy. Niezaka izay dia ireny voaka fandresena rehefa raha na ezaka tsy miverimaina ny kotrana nataonay. Ny fanomanana ny finala tsy maintsy mitohy ary miezaka ny anao tsaratsara kokoa atrany izay. Mafimafy satria ry mpifanarina aminay izy rehefa experimente daholo ilay ankizy a. Lisa aloha mafimafy kely any e, mafimafimafy fa nefany a efa niomana efa hatramin'ny ela ny Saint-Anne fainazo Victoire dia efa mpandresy zany Saint-Anne. Lalao manasadalana faharoa, Tanjombato Centre manao manga amin'ny sary ny fandona tamin'ny ZSA feno arivo manao volomboasary. Ny Tanjombato no nanokatra ny isa teo minitra fahavalo amby telopolo tamin'ny alalan' ity corner ity. Nosahalain'ny ZSA izany teo minitra fahavalo amby fitopolo. Efa tany amin'ny minitra fa 3:30 no nahazo ny baolina faharoa azy ny ekipa ny Tanjombato nitondra ho azy ireo amin'ny fandresena. Ny AS Saint-Anne Bonga Tsara sy ny Tanjombato Centre izany no hiatrika ny lalao famaranana lehibe eo amin'ny tifedina ny tompon-dakana Tsimondrano amin'ny taranja baolina kitra na ny Tsimondrano Champions League Abibo Group ity. Ny lalao famaranana dia ho tanterahana eny amin'ny kianjana Kadolobera tsy misy ny fiovana amin'ny 7 Aogositra 2020 sy arivo ho avy izao. Izany dia hetsika goavana lehibe tokoa izay akasitrahana etoana ny solombavahoaka na Tsimondrano Andratsivahiny ny amin'ny finiavana sy ny fahatanterahana an'izao fifaninana an'izao satria afa-po tanteraka ireo kommuna 20 ary afa-po ihany koa ireo ekipa mpanay anjara na tratratra ny 8:70
tamin'ity fifaninanana ity ary tsy haintsy isaotra ary tena fisaorana goavana mitafitafy natolotra ny rehefa tofiloha Andrajoelina ny amin'ny fanohanana an'izao fifaninanana izao fanolorana ny loka goavana. Tsahivina fa efa niona tamin'ny lalao famaranana tao anatin'ny zona A ireto ekipa roa ireto ary nivoaka nandresy tamin'izany Saint-Anne. Ho hita eo raha mavita manarina ny lesoka tamin'izay lalao famaranana tao anatin'ny zona A izay ny ekipa ny Tanjombato Centre eo amin'nyity famaranana lehibe ho an'ny Poule des As atsimondrano Champions League ity. Ny vaovao any amin'ny faritra kosa no hoentsika anoizana ny fampalalam-baovao. Tenako mamehy fotoananao amin'ny rahampitso indray hanasananao rehefa avy eo ny anaraka ny La Quotidienne ny La Voix d'Or sy ny vaovao amin'ny FT Français. Veloma tompoko. Manoloana ny fatratrarandreo zandarimariam-pirenena sy ny fokon'ny olona amin'ny kominina ambanivohitry ranomafana distrika ny Taolagnaro ireo olona rolana angalatrombo tao an-toerana dia mitondra fisaoran'ireo mpitandro filaminana na ny zandarimaria any an-toerana ny tompon'ny omby izay nangalarina sy ny solotena ny fokon'olona. Mariana ihany koa fefanampidinina mponja vonjimaika ireo olona roa tratra tamin'izany ny herinandro lasa teo taorin'ny nitondrana azy ireo na nyloanany fitsarana ambaratonga voalohany ao Taolagnaro. Fanarana isaky tany zany le malasoka ny tsasinay farisina simo mahatalaty zahay miaraka ny CP nanitsika an'io tany ary sy ny gendarme ao aby nanitsika an'io tany miaraka ny fokon'olona ny tsasinay amin'izay izy eo anjany manaka da navatanay amin'ny président da manome taratasy ny président ny rano manaka mifatratsiranay anazy zay tamin'ny farisiny tanyny anjany manaka anao. Mangataka moa ireo voankasiky tsiraray ity ny mba tsy amintsorana ireo olona tratra ireo. Dia misaotra ny mpitsany mpilaminana zay surtout andriamatoa CB izay miara-miasa miara-monina amin'ny rano mafana fa tena nanao gnaity sy hoainy mihitsy izy ny fagnajianay tamin'ny dahary dia sorana manokana izy faly sy ravo mivahoaka andrano mafana zao ary velo pisora any fampigadiana anazy ananiky izao sorana manokana koa ianareo président tribunal satria nagnamisy ary nampigadra zay olona raindahy malaza amin'ny faritany ny rano mafana iny ambolo fa tena olo faraindahy ny hatiny ely eo tompoko fa sy mbaraha olo nandroany fa sy zaho raiky hoe malaina anazy hoe za nangalarin'ny omby ny malia isagnatria fa olo fasesitany io fa kominy sira misy anazy fa sy kominy rano mafana. Efa tafaverina amin'ny tompony ny aliny sy ny fanarahan-diny ihany koa ireo omby roa nangalariny ireo dahalo ireo araka ny voalaza ny tompony omby hatrany. Vanim-potoana fiatsehan'ny aretinify izao raha ho an'ny eto amin'ny kominina ambanivohitry Mangarano dia mandeha lavitra vao afaka mitsabo na manala nify ny mponina. Mbola ambany ihany koa nefa ny fahafahana manao izany. Ho fanampiana azy ireo ny karakara fangalana ny fao be maimaim-poana miaraka amin'ny fanafody ny mpitantana ny tanàna ny farany herinandro teo. Mitsinjoatra ny sosialim-bahoaka mantsy ny be ny tanàna. Manana fahasarotana ny vahoaka raha miala avy aty amin'ny kominina Mangarano andeha hitsabo nify eny Antsirabe. Faharoa ihany koa dia ny fijerevan'ny be ny tanàna mokany ihany koa makasika an'ireo izay fahasalamana nify ny atsavory satria fantatra tsara ny ety ambanivohitra tsy mboatra ny andrenivohitra amin'ny resaka fahasalamana amin'ny resaka sakafo ny maka nify na amin'ny hôpitaly na Antsirabe amin'izao na ny klinika na ny amin'ny dokotera tsotra ireny dia tsy latsaka ny roa alina ariary ny faktura ny nify anankiray. Raha roa alina ariary miampy ny frais le retour sy ny dépense ane zany manodidididina tsy latsaka koa ny amin'ny efatra alina ariary dia izay fitsinjovana izay fahasaranana voaka izay indrindra no mahatonga ny be ny tany tamin'ny kominina Mangarano anao izao hetsika fangalana ny faobe izao. 5 amby 7 ireo olona ny sitaka tamin'ity fangalana ny faobe ity ary maro ny olona no efa niandry izany. Anisan'izany ty renim-pianakaviana iray ity. Le nify le zanako avo kely dia kely mihitsy izy dia efa lanin'ny olotra dia maniry ao ambony indray le zandry le nify. Dia naika andeha hamonjy dokotera izahay dia naheno an'ity faobe ity dia nararoatra izahay nandeha ho aty. Hitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka hatrany efa andalam-pahavitana ny CSP1 vaovao naorina ny fokontany sahatany eto amin'ny kominina ambanivohitry Mangarano izay ezaka nataon'ny kominina tamin'ny alalan'ny fandoavaketra nataon'ny mponina.